Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Ireo loateny mbaovao. Na intsy ny filoha nasionaly ny HVM androany, tsy azo ekena intsony. Ny mpanao politika mialokaloka ho HVM nefa manaratsy ary manao fihetsika mifanohitra amin'ny toromarika avy amin'ny filoham-pirenena momba ny tombontsoam-bahoaka. Hanao fanadiovana ao anatiny araka izany ny antoko araka ny fanazavany ny filoha nasionaly ny HVM hatrany ary andray fepetra anaisotra avy hatrany ireo izay tsy manaja ny fitsipika mifehy azy. Nateriny ministra Narsona Rafidimanana androany fa rariny ny nanomezana ny fitantanana ny seranam-piaramanidina Ivato Sinosobe ho an'ny Ravinala Airport io fihetsika io izay torenin'ny mpandraharano malagasy maro eny amin'ny Conseil d'Etat ankehitriny no ny nahitana tateoriana fa ampitotongana ny sehatry ny fizahantany ny fepetra ampiariny ny Ravinala Airport izay misy ny ADP ary miara-miasa amin'ny ACM amin'ny fampiakarana ny hetra alaina amin'ny mpandeha. Any ivelany nanatrika ny fivoriana tampon'ny Afrique France izay atao any Bamako any Mali ny filoha frantsay François Hollande nanomboka androany. Nivoatra tamin'izany ny hoe ametraka fomba fiasa vaovao i Afrika sy Frantsa ahafahana miara-miasa amin'ny lafi ny fandriam-pahalemana sy ny fitomboana ara-toekarena. Isan'ireo mandray anjara fitenenana amin'izany ihany koa moa ny Premier ministra malagasy izay misolotena ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Miazava tsofoko lahy, miazava tsofoko vavy tonga soa indray. Ato anaty izao fampalalam-baovao ny ABC News izao ary asaiko ampitiavana anao tsisaraka aminay hatramin'ny farany. Ny lafin'ny politika avy hatrany no anomboantsika ny fampalalam-baovao. Nototosaina androany tetsy amin'ny hôtely INC Ivato ny lanonana fifampiarabanana tratra ny taona vaovao any antoko HVM no amafisy ny filoha nasionaly Rive Rakotovao nandritra ny lahateny ny tanjon'ny antoko mandritra ity taona vaovao ity. Ny fiasan'ny antoko bebe kokoa mba hampandroso ny firenena no noviziny tamin'izany. Eo ihany koa ny ampifandraisana akaiky ny birao nasionaly sy ny birao regionaly. Fanadadiny Mikaiara Zandrakoto, Thierry Randrianarimana. Tetsy amin'ny hôtel INC Ivato no toerana nosafidian'ny antoko Hery Vaovao ny Madagasikara nanatanterahana ny lalonana fifampiarabanana tratra ny taona vaovao 7/7. Saika hitateny avokoa ny solotenan'ny mpikambana manerana nosy. Tsy nitsahany tombo ny mpikambana ho ny mpitarika ny antoko nandritra ny fotoana nijoroany. Isan'ny antoko matanjaka sy manana olona manana andraikitra manan-danja eto amin'ny firenena ity antoko ity ka mila miezaka ny ampandroso an'i Madagasikara bebe kokoa. Amintsika rehetrarehetra eny na malagasy tsirairay ary fa ny ombonantsika eto amin'ity trano be Madagasikara ity dia ny ampandroso azy indrindra isika izay olona tsy ritin'ny olona olona irin'ny olona ny fiarahamonina satria betsaka amintsika ireto ny olom-bofidy olom-boteny manana ny andraikitra maro samihafa eto amin'ny firenena. Zany andrandray ny firenena amintsika zany etaberina dia davy filoham-pirenena voalazantsika teo koa ampifaliana tokoa no nandraisantsika ny taona vaovao. Afahantsika mbola miona, afahantsika mbola mifampitafatafa, afahantsika rehetrarehetra mifampitsodrano mba hamakivaky an'ity taona vaovao ity amin'ny fofon'ny fitiavana ary indrindraindrindra ampanantenana fa tsy maintsy mandresy isika eto amin'ity firenena ity, tsy maintsy resy isika mifahantrana satria izay ny fahavalo voalohany. Nambaran'ny filoha nasionaly nandritra ny lahateny fa maro ny tetikasa ho ataon'ny antoko mandritra ity taona vaovao ity indrindra eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana.
Isy ihany koa ny fijerena ireo antoko an-tany lavitra. Ampifandraisina mivantana amin'ireo birao nasionaly ireo ao amin'ny birao rejionaly mba hahafahana mijery ny lesoka tokony harenina ny fodiny. Nampitandrina ireo mpikambana miezaka ny anakorotana ny fampandrosoana sy ny asa efa mandeha ankehitriny ihany koa izy mba hanova famindra fa ny mpikambana vonona ny hitondra fampandrosoana ihany no ekena noho ny asa manomboka izao. Fataoko mafy misy le fitenenako, misy olona misandoka ho azo velona. Alasa manakorotana ny sain'ny vahoaka any amin'ny faritra maro any. Nanao ny adidinay zay tompoko, ary tsy tapitra akory fa manao ny adidinay zay mitarika ny olona. Zay ny lazaiko milohan'ilay olona karazan'olona noho ny fanajana, noho ny lasa politikany, noho ny lalàna tsy afaka mihitsy anatin'ilay tompontsika. Fa misy olona maro be zay nameny filoham-pirenena fitokisana teto amin'ny firenena, misalasala manontanytena tompony antoko azo velona. Ary ny tena manahirana dia zao, rehefa reny faritra misy azy any reny olona ireny dia manakorotan-tsaina ny antoko azo velona fa manangana azo velona vaovao indray ona koa mijoroa isika azo velona. Andamina isika zao tsy manavaka an'iza n'iza ny antoko azo velona rehefa olona mpandosa amin'ity firenena ity. Isika sisa ny antony ary ny firaisankina antsika, ny firaisankina antsika, ny fahavonona antsika no mameno an'izay fepetra rehetrarehetra hoentina mampandrosa an'ity Madagasikara ity. Ny fiara-miasa amin'ny filoham-pirenena no vaindohan-draharahan'ny antoko. Nambaran'ny filoha nasionaly ihany koa fa fifantohana bebe kokoa amin'ny fampandrosoana ifotony no hoentin'ny mpikambana rehetra, indrindra ireo mpikambana misana andraikitra lehibe eto amin'ny firenena. Vavao mikasika ny famindram-pitantanana sy seranam-piaramanidina Ivato sy Nosy Be. Ny fitsarana no tompon'ny fanapaha-kevitra farany mikasika ny fangatahana nataon'ireo mandrarao ny ministra misana ny tetikasan'ny filoha sy ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana Nason Rafidimanana. Nambaran'ity ministra ity fa aradrarany ny fampiakaran'ny orinasa Ravinala Airport ny volatakiana amin'ny mpandeha Markosa no mahita fa ampiemitra ny mpizahatany sy mifanohitra amin'ny politika ny filoham-pirenena izany. Clarisse Razalimanana sy Mampiona Andrianjalala. Amin'ny antonony ary mifandanja amin'ny asa ataon'ny orinasa Ravinala Airport ao anatin'ny fitantanana ny seranam-piaramanidina Ivato sy Nosy Be nihetra fanampin'ny 20 euro sy 70 euro takiny amin'ny mpandeha hoy ny ministra Nason Rafidimanana. Torian'ny mpandraharaha malagasy maro eny amin'ny Conseil d'Etat ny ACM amin'izao fotoana izao noho izany fepetra izany izay heverin'ny mpandraharaha maro fa fanambakana ny vahoaka malagasy sy fepetra ny fanohitra amin'ny fitiavan-tanindrazana ara-toekarena. Miaro ny tena ny ministra tompony andraikitra. Tsapaka iny moa ndraiky ministera tsy manana ny direkta iny ny ministera napetraka any amin'ny Conseil d'Etat izy miantsika hoe fa ny Conseil d'Etat tsy fantatro inona ny izy hoe anatsaroana ny izy ahoana moa no sady amin'nyvoly amintsika izy satria nanetsika an'le patronanay publik an'le concession sur appel d'offre sur appel à manifestation d'intérêt ahoana kosa rehefa avy eo mitenentsika izy hoe a tsisy voly mihitsy aminareo mihitsy fa alefa l'investissement anareo. Jerevantsika io isaomana anisany hoe par rapport amin'ny zavatra ao atao eo par rapport amin'ny somme de 150 millions d'euros tsy antsika ele kely fa atombo kosa. Rehefa zohina nefa ny zava-misy tsy mbola misy ny asa miainga amin'izao fotoana izao raha ny asa nandrasana tamin'ny ADP amin'ny alalan'ny Ravinala Airport. Investisseur na mpamatsy vola no niheverana ny Ravinala Airport nefa tsy mbola misy ny fampiasam-bola ataony rehefa nataony fanadiadiana tsy manam-bola feno entina mitantana ny seranana Ivato sy Nosy Be ity orinasa ity. Fantatra aza fa mbola mindram-bola any amin'ny IFC izay rantsany banky iraisam-pirenena ity orinasa ity mba ahodina ao Ivato sy Nosy Be ary tsy maintsy manamarina ny fampidiram-bolany mba hahazoana izany vola izany. Izay no isan'ny antony nampiakarina io hetra alaina amin'ny mpandeha io. Rehefa atao izany ny kady tsotsotra dia tsy hampiasa vola ny Ravinala Airport fa ny volan'ny mpandeha ihany no ahodikodiny anaovan'ny fanatsarana ao dia izy tantana sy haka tombony fotsiny.
loza mitatao amin'ny fizahantany sy ny mpandraharaha amin'ny sehatra maro ary ny mpanao asa tanana malagasy anefa izany. Radina izao ny redevance io dia ohatrany hoe ny mpanjifa ihany izany no mamatsy an'le investissement tao. Dia kanefa anatin'ilay consortium moa dia tavana orinasa matanjaka koa Colas, Bouygues, Aéroport de Paris, misy orinasa français BDB zany eo amin'ny efatra zany zareo raha tsy diso. Amin'ny eritreritra zany izahay manao ekonomia hoe dia tokony hoe zareo ihany zany aloha zany no miantoka an'ilay fanamboarana rehetra. Dia rehefa io ary l'aéroport fa vita, izay vao manomboka manodohan'ilay redevance amin'izay ny mpanjifa. Efa maro ny mpandeha no memimenina amin'izao fotoana izao, na dia ireo malagasy mivezivezy miditra sy mivoaka amin'ny Madagasikara aza. Anahirana amin'ny fizahantany ihany koa izany, isan'ny toeram-piatsonana lafo indrindra i Madagasikara amin'izao fotoana izao no io fepetra fampiakarana hetra io. Tsy mbola mitraka tsara akory ny tontolon'ny fizahantany, dia ho kofina indray raha izao no mitohy. Takian'ny mpandraharaha araka izany ny anafoanana ny fanapaha-kevitra navoaka ny ACM, Andrasana Andidim-pitsarana, avoaka ny Conseil d'État ato ato. Lafy mavao sosialy kosa indray, efa manomboka sady ny fanorenana sy fanotofana tany eny amin'ny sisiny lanana Rocady Andotapenaka. Efa mahatratra hatramin'ny enina ny fanorenana tsy ara-dalàna hita eny an-toerana amin'izao fotoana izao, araka ny tatitra avy amin'ny ministera misana ny tetika sany filoha sy ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana. Enitra ny ministra Nasson Rafidimanana tsy maintsy esorina izay tratra manoana trano amin'ireo toerana voarara hoy izy. Clarisse Razaramanana mampiona Andrianjalalatrany. Roa volana taoriana ny fisokafan'ny lalana vaovao mampitohy Ankazomanga sy Andotapenaka ary Ambotrimanjaka manomboka sahady ny fanotofana sy fanorenana trano eny amin'ny tanimbary manodidina eny an-toerana. Efa manao fanaraha-maso momba izany ny eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany amin'izao fotoana izao hoy ny ministra ary tsy maintsy andray andraikitra izy ireo. Tsy maintsy manaritra Ny tondrahan'ny fanamariana ihany koa ny mikasika ny fanorenana trano lehibe eto amintsika. Vitsy anisa amin'ireo manao fanorenana trano lehibe mihoatra ny arivo metatra toradro ihany koa no manara-dalàna. Tonga manao ny fangatahana fa azon-dalana fanorenana eny anivon'ny ministera. Vaovao sosialy izay hatrany, nampiakarina ny lasakemboky ny mpiasam-panjakana ho amin'ny fisotron-dronono no tazoma ho 5,000 izany ho an'ny mpiasa rehetra tsiankanavaka. Nisonitra araka izany ihany koa ny lasakemboka efain'ny mpampiasa. Ankilana izay nanamafy ny teo anivon'ny ministera ny vola sy ny tetibola fa tsy misy ny fanemorana ny fepotoana ho an'ny fisotron-dronono ho 5,000 taona. Nitondra fanazavana mikasika izany ny sekretera jeneraly ministera ny vola sy ny tetibola Alexandra Andriana Solo. Fanny Dedine. Tsy misy ny fiovana amin'ny fotoana ivoan'ny mpiasam-panjakana ho mpisotro ronono. Mijanona ho toy ny teo aloha ho 5,000 taona ihany izany. Misy kosa ny fangatahana azo ataon'ny mpiasa sy ny mpampiasa raha ilaina ny fanemorana ny fisotron-dronono hatramin'ny 2,000 taona ho an'ny mpiasa tsirairay, araka ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny vola sy ny tetibola. Fantatrareo fa ny statut jeneraly ny fonctionnaire de mametra 5,000 taona ny âge d'admission à la retraite. Mbola tsy niova io izany hatramin'izao fa io ny lalàna velona ny feheto 5. Misy ny ataontsika hoe maintien en activité. Eo izany misy fanatsarana no atao. Izany hoe anjaran'ilay ministera mpampiasa, ministère employeur, no manapa-kevitra ny amin'ny hoe ho tazomiko ho maintien ity rehefa feno 5,000 taona izy
kambora timi anunyas arpa ni senyan zanya nutump nantuka tup maefa israelian manoshnia les décisions de maintien les maintiens usana dia met une fois une année renouvelable une fois. Wanny Tayirmbula, natukana wanny fisitrundununulchutra si miramila na CRCM, ni akarudi misanzato ni anny piasara teli sanzato olu ari si vembefulu sanzato kusa ni anny papiasara enambefulu sanzato olu. Namptuvina mzani ankuni la zakembu kwa wanny Tayirmbula, ufanumana na nifisitrundunun. Rani CPR, sati wan contractuel zanya, na wan ULD zanya, na piasa panza kama tisi, CPR zana par individuel à 3% istewa de nakatra 5% d'archoftonjo ar par patronal de 6% istamftonand grâce à 19% iso inna dikanzay tout zana mchoftonjo ni cotisation nan par individuel nan par patronal la au natin li dikri fofo zanwe inisantato wanni individuel à 19% wanni patronal na CRCM mizia na CPR. Antilan zay hiatra amin'ity volana janoary ity ny fisondrotan-karama 700 nampanantenana ny filoham-pirenena iara-jaona ara-mampianina tao anatin'ny fifamperabana tratry ny taona teny avolota amin'ny 9 janoary lasa teo atambatra horaisin'ny mpiasam-panjakana amin'ny volana febroary kosa ny vola tandrifin'ny fampisondrotan-karama io ho an'ny volana janoary fa tsy mbola hivoaka amin'ity volana ity araka ny fanazavan'ny sekretera jeneralin'ny ministera tompona andraikitra. Nous tous sommes au mal, tenez-moi la papa nous a canaille à voulu la nuna à la mira mille. Nan nous l'ona faneva ou ni renaz, fils en doutant bunaïs à tamitona et n'en befou si roarive. Miss à rom dimapuli rosandassi, mira mille avocat skizan, cani dimamter pour nous naz ni la rambunaïs à général à deux brigades. Annie fit en befou cousin nous général à deux divisions. Idi la nuna itis et n'a tote en banfier ni flopirenin, nous sat flouf à la tampe ni foulanda. Tafich, à wanatini pekiad, mambasha ni fiarovana sini filamina ni fisundutambunaicha, azeru amtimapul mena daireu, uni fluh eri razona mapian, iro generali reu, izeptar tafk, modelam ni fiarovana ni fanev, ibechani fitkisani miaramila ni sini vauka malagasi, ratukatorani asa ni tona ena befur siru arriv, dembula fana te vina naizan, uangena kukuiti tona fiton befur siru arriviti, uyachan ni flua pirenen, manana anzarandeksha guavana mizan, neoniv ni fulonda amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Ia tovetivety hatao anatin'ny dokam-barotra antsika dia avy eo miveretany. C'est un thème, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza amin'ny fotoana rehetra. Ny CNTMA dia manofana amin'ny sciences de la société, droit, gestion, sciences économiques, commerce, communication. Ny CNTMA dia manofana ihany koa amin'ny sciences et technologies, informatique, génie industriel, télécommunication. Ny CNTMA dia manome diplôme panjakana manerana ny Madagasikara. CNTMA, apprendre et réussir en toute liberté. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et un Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formé dès aujourd'hui et professionnel dès demain. Chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tinsbad et Béorirk,
Téléphone 22 561 73. Indray eto amin'ny tapany faharoan'ny fampalambavao isika ivenantsika ny makasika ny lafiny politika nivoaka tamin'ny fanginana solombavam-bahoaka ny manakara manoloana ny ambarany fa adefitra diso inina atao eto amin'ny firenena ankehitriny izay tonga hatramin'ny fivoizana faranatsiana ny andefamandry ny filoham-pirenena nasiany resaka ihany koa ny momba ny jirama any an-toerana sy ny tsy fampin'ny fiara-pamonjivoina sy mpamono afo noho ny doro ala sy doro taneto mamely mafy amin'izao fotoana izao fanadadinina nataony jôra andriamananjara to misany mampiona andrianjalala nomeny nabela zafy matratra solombavam-bahoaka ny manankara afatra ireo izay tsy mitsahatra manaratsy ny fitondram-panjakana indrindra ireo izay tsy manankatao afa-tsy ny anakiana sy tsikerabe fahatany ny vadiny filoham-pirenena oka zany zay ny fagnarasiana lava ty ary indrindra reny malagasy hitambarana io a reninay a zany voangrozonary mampianina izany ka na mamboatra tava izy na mamboatra volo izy asay voamboary koa gnanareo magnano solomaso magnano rouge lèvre maro gnanareo ko mihitsy mizaka gnanareo fa ity fizakana lavany premiere dame ty zany a mba asekena i kosa reny malagasy hitambarambe io a reny malagasy ombonany angamba sotoavintsika malagasy da milaza hoe manazagny ray aman-dreninao mba ho ela velogno anao ray aman-drenin'ny firenena io a da mendrika zay zay mahavy ana hoe misy manko mpagnano gazety sasy mizaka ah kaza mamaly an'io manjary ridicule be io iaho abela zafy matratra mamaly satria mba sirariny loatry fa ny fiaignan'olo tokana nozerena isan'andro ô mananasy mivanga mananasy aminay manankara roa telonjato enonjato da mahazo aminay aho de zay tafin'olo zany da hozakainao fe zay mamboatra fia mendrika anazy zany satria nahoana ndre ho sara tare ohatra ny masiny marizy vao maika sara satria nakory endriky malagasy ray manontolo malagasy ny reprezentevany dikan'izany mety magnano metimety izy fanaognano magnano vavoriko say anao fa tsy mampagnino zany fa aza ny fiaignan'olo ny idirana izay mahakasika an'igny zay ny antony viako hoe mba trop loatry ny fiaignan'olo atao isan'andro atao lahino amin'ny gazety okoa itoa tsisy mizaka gnanareo ahay fa samy mandehana amignanazy da rehefa avy ny fotoagnany da fakahita eo ankoatra izay nasiany resaka ihany koa teto ny fomba fiasan'ny jirama ny manankara manange mavesatra ny tompony andraikitry ny jirama any an-toerana izy mba hitady vaholana amin'ny fahatapahan'ny herinaratra zay maharitra adiny dimy isan'andro tsy vitan'izay masira toy ny ranomasina ny rano fisotro any an-toerana amin'izao fotoana izao mamely ihany koa ny doro ala sy doro tanety nanaitra ny ministera tompony andraikitra izy teto mba hanome fiara famonoana afo sy famonjena vona ho an'ny manankara tiky ny ranony manankara zany zao nanomboka tagny amin'ny mois d'octobre de sady mihinagna rano maloto mihinagna ranomasina mba miangavigny organisation ny jirama mba hijery akaiky anyreto magnaraky zay ny fahatapahany jiro lava reny manomboka amin'ny roy maraigna mandrapavy amin'ny dimy ariva nefa ny factura sy miova nefa misy récupération anao iz e zay agnatin'ny factura ao ka mba miangavy re tompoko aza atao ohatra ny loatra manankara mba nandeha tanosy belleville aho niagno amin'ny directeran'ny jirama misy organisation mazava gnampetraky ny directeran'ny jirama miaraka amin'ny autorité local hoe ho tapaky ny jirosika hatramin'izao ka hatramin'izao zaho gn'antony directeran'ny jirama ray manankara zany jamais mba miteny an'izany fa da tapahana atao lavareny efa ny factura sy miaigna ka sy mety aminay io aminareo jirama aloha miala signy miala fondro sy fitondranam-panjakana koa mena soketa amin'io
isaka tontolo iainana mitady kamiona sapeur pompier maika de maika ny distrika ny manakara may aby ny taninay manontolo aminao kane noho ny sifisena resaka vonjy aigna zany amy resaka rano resaka kamion sapeur pompier zany da lasa may aby mivokatra an'izay avy eo da gnaintany da hasaregna zany sisy raha hohanina koa zany manakara atsiagna manakara ny de hazo fihinamboa matetiky ny tena be tahinareo ahay fa may aby ny tany ary eto mba hiangaviana sika mpagnano tavy zalahy ka aza mitavandra olo ambadiky tsy misy olo agnampy anao agny la oroanao aby ny tany aia koa ny ivolomana gnaintany migaigaigna ka eto aho mba miangavy ministeran'ny transport sy meteorologie mba sioorana re amy manakara sy vadiva fitovinagna fa lasaka katerena loatra amy gnaintany amizao fotoagna zao. Ny fampandrosoana ny tokony masoana araka izany, olona manana ny tokantrano tahaka ny olom-pirenena rehetra ny filoham-pirenena ka azonao zao tsara ny mikarakara ny vady aman-janany. Lafim-baovao mikasika ny fampianarana. Ato anatin'ity telo volana faharoa ity no tena heriny eto ampianarana. Fotoanan'ny fifantohan'ny mpianatra rehetra, fanaovana ezaka sy fiomana ara-tsaina amin'ny fiatrehana ny fanadinana ho avy izao. Manoloana izany, betsaka ny torohevitra mahasoa ara-pahasalamana avy amin'ny dokotera tokony ho fantatry ny mpianatra sy ny ray aman-dreny. Angim-baovao ny Ajatiana Leonara Siteri randrihana ary manana. Tsy ny mpianatra hanala fanadinam-panjakana ihany no mila miezaka mafy amin'izao telo volana faharoa izao fa ny rehetra. Mahazatra ny ankamaroan'izy ireo matetika ny miandry fotoana farany efa potry ny fanadinana vao mikoropaka. Milamina kokoa ny fianarana raha izao dia manamafy ny famerenan-desona efa mametraka ny lamina rehetra ny sekoly. Tanjon'ny sekoly tsirairay ny ametraka 100% ny vokam-panadinana. Miankina mpanabe sy ny ray aman-dreny ihany koa anefa ny fahombiazan'ireo mpianatra. Manam fanazavana momba izany ity ray aman-dreny sady mpampianatra ity. Arahana maso ny ankizy a tsy ampiasa tsy lalao Facebook misy aloha voalohany tena misy zavatra tokony ho azo ihany ihany misy fahalalana tokony azo fa ny ankamaroany zavatra any amin'ny Facebook ihany a dia hoany izay tsy de mieritreritra leo loatra le rendrarendra le communication amin'olona ary sy ary a no tena tao any fa tsy mifototra amin'ny fianarana koa ireny FB ireny tsy hoe andeha no amonjy namana na ilalao amin'ny namana foana ny ankizy anomana fanadinana iny koa zany mila fifehezantena koa zany hoe sady fidina hoe iza ny namana ary namana tokony ho namana amin'ireny fotoana ireny a dia nyray ilay hiaraka hianatra. Anisan'ny vahaolana naroso andreo mpanala fanadinana sahady ny fanaovana karazana fampitinandesina na fisa fa ankoatr'izay maro ny torohevitra homeny dokotera tsara ho fantatry ny mpianatra. Voalohany aloha zany dia mila ampitoromaso tsara ny olona eo amin'ny adiny valo zany a isan'andro no tokony atorin'ny olo anankiray manao an'ireny solomaso a irovana amin'ny maso ireny zany ary tokony zany a mijanjanina kely rehefa mijery écran fa tsy de eo mandavataona zany de raha sendraka misy andrenyle mangiry firy ireny maso rehefa mijery écran a de mila mamonjy dokotera maso avy atrany a mikasika amin'ny fitadidiana zany a de ny famerimberenana ny tena tsara indrindra zany. Zava-dehibe ny fitandroana fahasalamana mba hananana vatana tomaty sy saina matsilo nenti miatrika ireo fanadinana rehetra ho avy. Tsy ivina fa amin'ny rehefa hatra amin'ny 20 ka hatramin'ny 28 jolay 7 sy 8 ny baka sokajy ankapobeny. Amin'iraika amin'ny 30 jolay 7 sy 8 kosa ny baka teknika andihan'ny faharoa. Lafim-baovao afa kosa indray betsaka ireo olona mivarotra fiara taorin'ny fetin'ny faran'ny taona teo iny. Antonyizany ny fividianan'ny olona fiara anaovana fety fotsiny ary mivarotra izany indray aorin'ny asaramanitra. Amin'ny ankabeny mora ny vidin'ny fiarakodia amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny mpiserasera ara-barotra momba ireo karazam-piara efa niasa ireo. Mitatitra ny vaovao a Leonara Razavindrasetra teo amin'nysahany mampionina Andrianjalala. Betsaka ireo karazam-piaramidy amin'izao fotoana izao. Vaninandro aorian'ny fety no tena mahamaro azy ireo sy mahamora ny vidiny ihany koa. Manano sarotra nefa ny fitadiavana mpividy azy ireny amin'izao vita fety izao. Tsy mifandanja ny tolotra sy ny tinady ireo fiara efa niasa teto an-toerana amin'ny ankapobeny no be mpividy. Mbola mandany vola be mantsy vao mahavita ny taratasin'ireo fiara avy any ivelany. Ny sprintera ohatra dia mbola asiana seza sy fitaratra ankoatra izay pitsopitso ny mbola mila amboarina eny amin'ny garazy. Manampy fanazavana momba ny tsena ny fiara occasion ity mpivarotra iray ity.
Eto pe lokasy izany zao tena hoe lokasy Madagasikara izany a. Besaka izany le faktra jeto. Fa hoe vitsivitsy izany tsy maka lokasy Madagasikara izany lokasy avy any ivelany tena makany. Le manampombotra eto izany betsaka izany be vitsy izany le avy any ivelany betsaka tsy vitsy loatra avy any ivelany. Satria lafo loatra izany le avy any ivelany le tomobily. De alohan'ny olona izany a vidany le manampombotra eto foana izany ohatra takany mpanodina izany de ohatr'izay izany nieritreritra ny hoe aloha le manampombotra eto foana izany mety. Zao zao ny tomobily aloha tena betsaka moka le amboariny. Zao zao ny tena any ananina azy zay miatsa anatra hoe 10 000 mahazo tomobily, 12, 8 zay mahazo tomobily zao. Fa mbola amboamboarina zay izany tena marina. Ny olona koa zany amin'izao ohatra ny hoe betsaka koa ny olona miala amin'ny tomobily satria ny motazy any zao betsaka lasantsy miakatra alohan'ny olona mandeha tongotra zay mividy tomobily izany raha tsy mahavita aninany le anina. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao ireo karazam-piara mitobaka eny an-tsena amin'izao vita fety izao. Eto Antananarivo moa no azo lazaina ho ivon'ny fivarotan'ireo fiara na avy any an-dafy izany na efa niasa teto an-toerana. Hoe eto Antananarivo daholo ireo tobilo ny tonga eto ny centre izany na avy any Tamatavy na avy any Dego na avy any Ambanja na avy aiza provinsy izany a eto Antananarivo dia fety ilay izany miparitaka mankany provinsy fa tsy hoe le avy manafatra dia tonga dia mitangorona eto ilay tobila fa ny olona tonga maka azy eto dia avy eo mividy lasany amin'ny any ilay izy. Mila mitandrina ihany anefa ireo mpanjifa amin'ireo fiara izay vidiana noho ny osika efa mitobaka ankehitriny, indrindra ny amin'ny antota taratasy momba ny fiara. Taorian'ireo karazam-panentana natao hatramin'izay efa manomboka hitantaratra ny ezaka ataony tsirairay amin'ny fanajana ny vola. Miandanja eo imasin'ny Malagasy kosa amin'izao fotoana izao ireo vola madinika. Betsaka ny olona no tsy dia miraharaha intsony ireny vola vy ireny. Misy ihany koa nefa ny vahaolana azo aroso manoloana ireo vola misy kaotra malotoloto na rovitra ireny. Natsipirian'izay. Nahita mpivoarana fa tsy toy ny taloha ny fomba fikajiana vola. Tsy verimena ihany koa ny fanentana ny vahoaka malagasy mba hieritreritra fa ny vola no valika sasarana. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao, tsy ahitana vola ratsy intsony na ny any amin'ireo taxi be na eny amin'ny mpivarotra. Miankina amin'ny toetsain'ny tsirairay ihany koa anefa ny fanapaha-kevitra na andray vola rovitra na tsia. Ireo taxi be matetika no maharay ireny vola simba ireny. Maneho ny hevin'ireo olona sendra ny fankatsarinay. Amin'izao aloha izany izay mbola mandray an'ilay vola rasa satria ireny izany mbola misy eny an-tanan'ilay olona dia tsy afaka mandaha mihitsy izay. Izay koa mitady vola mivoaka ny rano dia izay misy maintsy raisina aloha. Izay aloha tsy mandray a. Fa afaka mandray koa izay fa ilay olona mena matetika tsy mety mandray. Dia izay no mahatonga anay tsy mandray. Fa izay tsy nampita vola fa raisina daholo izay anio fa raha ohatra izay hoe misy vola ratsy ao tokony amenan'ny voyagera dia tsy mety mandray voyagera dia izay no mahatonga anay tsy mandray. Vola ravony daholo no mandeha fa tsy nay ndray dia tavina vao misy manome 50 izany hoe 50 anako roa. Rehefa tsy sandoka izany dia efa le mety amintsika fa vola ny anarany ireny. Na izany ilay vola ratsy tsy mandray mihitsy na satria ilay olona izay mihinana azy dia mandaha. Vola madinika angamo dia miasa firy tsony fa dia efa symbolika fotsiny sisa ny fisian'ny vola madinika. Miandanja amin'ny ankabeny ireo vola madinika. Vidy sisa no mandray ireny raha atao famerim-bola. Midika izany fa miakatra ny vidim-piainana ary midina ny sandan'ireo vola vy ireo. Akony izany amin'ny lafiny toekarena ny fiainan'ny vola miasa ao amin'ny sehatry ny fifanakalozana ara-barotra. Na eo aza izany azo atakalo eny amin'ny banky fiobe ireny vola simba ireny. Ny fampiasana vola elektronika ihany koa no isan'ny vahaolana tsara indrindra raha ny fanazavan'ny andriam-peno Ramiliation Mpahay Toekarena. Tao vola elektronika ny tena ampiasaina hitantsika amin'izany ohatra zao hoe carte bancaire rehefa any amin'ny ny carte bancaire tsy any amin'ny guichet-n'ny banky ihany dia distributeur automatique ny banky ihany no azo ampiasana azy fa misy magasin sasany koa tokony afaka mandray an'ireny. Misy ny fandoavana facture na fividianana entana mihitsy na lasantsy efa misy manao an'izany amin'ny carte bancaire. Fampianana ny lela vola tena ampiasaina izany izay ilay atao hoe monnaie fiduciaire dia tokony aena zany fa izay no azona mandanjalanja ny fiodin'ny fiodin'ny vola. Tombony maro no azony tsirairay amin'izany. Manatsara ny fitantanam-bola mba ho mangarara ihany koa ny fampiasana vola elektronika sady ahafahana miady amin'ny kolikoly. Eo amin'ny lafin'ny finoana sy sosialy, maro amin'ireo olona no milaza fa tsy ilaina any am-piangonana ireo fitaovana avolenta vokatry ny teknolojia ireny. Nanamafy izany ny fanambarana nataon'ny filohan'ny FGKM izay nanankiana ny fitondrana tableta na ireo fitaovana hafa rehefa fotoam-pivavahana ravy razafimahenina. Tsy rirandriana manana no mitatra izay vaovao izay.
Toejavatra irena ny hatrany maro ny fanambarana nataon'ny filoana FGKM momba ny fampiasana teknolojia ny am-piangonana. Tato anatin'ny taona maromaro niaraka tamin'ny fivoarana, taontsika hatra nampiasa findaina tablety avokoa ny ankamaroan'ny mpivavaka. Ireny fitaovana ireny izay atao solona amin'ny endriny taratasy, nisy tamin'ireo sendranay androany nanio hevitra momba izany. Hafa ihany ny boky voasoratra. Ny tablety mety midécharge fa ny boky voasoratra tsy mety loa. Ao anatin'izany tablety ireny misy zavatra mamofady. Dia izay zany tsy tokony ampiasaina an'izany any am-piangonana. Izay ny tsy fantatr'ilay zanak'olombelona hoe izao fa ireny ohatrany hoe oentina ohatrany hoe zisy tiavana fa tsy ny ety dia izao dia ireny ny aninany. Nefa ilay zavatra anonge resaka fahamasinana daholo. Ny tena manana aloha manelingelona ny hafa ilay izy, ny tena manana satria raha manao an'izay zany ilay olona sasany tsy le ira tsy le bebolo tsony andreny jereny eo raha kizikizy fa raha olondehibe indray izy angamba mety hoe tena fototra n'la tena fivavahana raha salamiko. Fitanjana baiboly any am-piangonana zany io zany tena marika hoe ny afantarana hoe kristiana ianao sady fijoroana vavolombelona mihitsy hoe maha kristiana zany hoe tsy mena tsy any mitoka an' jesosy kristiana fitanjana baiboly zany fa le tablety raha fahafantarako ny tokony ananaovana azy tsy mety aloha le tablety satria be da be fakapana fitanjana am'la tablety a any am-piangonana. Mety hoe tsy concentré anao amin'ilay fivavahana atao a. Ny baiboly ny tena normal tablety mbola taty ariny. Dia faharoan'izay a, za zao mahita ohatra hoe any am-piangonana fotsiny zao misy zao vehivavy be da be. Rehefa ao anatina torteny dia variana manao Facebook. Facebook nefa torteny zavatra nefa ny important indrindra ao anatin'ny fivavahana zany ny torteny. Na eo aza ny firoborobon'ny teknôlôjia tsy nampihena mpanjifa baiboly izany. Manodidina 5,000,000 hatramin'ny 6,000,000 ny vidiny iray amin'izao fotoana izao arakaraka ny habetsy sy ny kalitaony. Jy dia nahitana fiakarana sy fihenam-bidy loatra hoy ny mpivarotra ny tao anatin'ny roa taona. Misy foana rahateo ny baiboly mivoaka amin'ny endriny vaovao. Mividy foana io loatra vidiny olona hatramin'izay ihany. Tsy tao voafetra hoe firy na firy fa mitovy amin'ny fivarotanay hatramin'izay ihany. Arakarany misy karazany ny baiboly eo amin'ny 5,000,000, 3,000,000, 4,000,000, misy 6,000,000 raha baiboly anankiray akina amin'ilay kalite. Etsy an-dany ny tsikaritra enyrehetra eny itony karazana tsena itony, mampitsira, mampiditra application ihany koa ka isan'izany baiboly. Ity farana no tena be mpanjifa indrindra eto ka 500,000 mampiditra ny application iray. Ie, mampiditra application baiboly izay dia 500 no mampiditra. Mety hoe eo amin'ny folo isan'andro. Ka efa mivoatra mety any amin'ilay fivavahana le olona dia izay mety mahatonga izay. Raha mpangony iray misy kokoa ny manavanana ny olona arakaraka ny fahazarany sy izay verony mety aminy. Hatramin'ny fanambarana nataon'ny filoana FGKM nefa tsikaritra ny niena ny fampiasana ireny fitaovan-tserasera ireny any amin'ny FGKM. Vaovao mikasika ny finoana izay hatrany mankalaza ny 50 taona ny FGKM Ambatonakanga. Isan'ny fiangonana ny ipoirany martiran'ny finoana maro ny fiangonana Tranovato eny an-toerana. Nisy ny hetsika maro nentina nanamarihana izany nanomboka androany. Rahany tantara noho ny fanenjehana ireo martira maro teto amin'ny firenena tamin'ny fitaom-pitondran'ny mpanjaka Ranavalona voalohany. Nanapa-kevitra ireo misionera fa anangana tsangambato ho an'ireo martira ireo ka antony nanangana ity fiangonana FGKM Tranovato Ambatonakanga ity. Mitondra ny fanazavana ny pastera Razafinarivo Fitson Maxime. Ny FGKM Ambatonakanga dia natsanga ny misionera ho fahatsiarovanareo martiora rehetra izay namony ainy noho ny fifikirana tamin'ny fahamarinana sy ny firaketana tamin'Andriamanitra velona izay noho ny fatompo ny fiainana mandrakizay. Rehefa nitsaha tamin'ny taona 7,800 alohan'ny andefonana ny rahasalama teny Ambohipotsy dia teto amin'ny fiangonana Ambatonakanga izy no nogadraina. Fa nitsahatra ny fanenjehana tamin'ny 2,800 dia niverina teto ireo misionera ary ny lehibe tao an-tsainy tsy nitory ny filazantsara intsony fotsiny na nangana fiangonana fotsiny. Makiazy dia ny hoe aoka hisy tsangambatony ireo martira ireo. Ka dia nanapa-kevitra izy hoe ny eto Ambatonakanga no hatsangana voalohany ho tsangambatony ny martira. Dia natao rafibato izy ity.
Ivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika mandrianjara amin'ny fivoriana tampony Afrique France izay tanterahana mandritra ity farany herinandro ity ny filoha frantsay François Hollande fivoriana izay andiniana ny fiarahamonim-bonantoka ny filaminana ary ny fitomboana ara-toekarena miainga avy amin'ny Frantsa sy ny kontinanta afrikana fotoana ihany koa izay nanaovany tatitra momba ny fidirana tsehatry ny tafika frantsay ny atsy nandroaka ny djihadista tany Mali nanomboka tamin'ny taona 1800 France. C'est main dans la main que François Hollande et Ibrahim Boubacar Keïta se retrouvent. Une image forte, symbole de l'importance de ce sommet Afrique-France qui se tient à Bamako. Au mal, nous nous gardons en Mali, François Hollande a nous une affaire à nous flopper les nazis, ni vivre une temps pour l'Afrique-France indienne Fafit Ambropoul. Omni Revuichi Mali nous en a barani de tâche à Mumbani politique en Afrique. Dans la marque en Zani, femme et chanani opération Sangari, à Omni République en Afrique à Votan, signifie Toubun, et ni Fanapina ou Anifa Pansoun. Fidénine de Yomtelpoul nous en dien Zanami qui vivre en Haïti. Anisany naombo ny politika an'ity filoham-pirenena ity teo amin'ny lafiny fiadiana amin'ny asa fampiroroana na dia fandresena ho an'ny firenena miady amin'ny djihadista aza ny fandaminana tamin'ity fivoriana tampony ity mbola sarotra ny azona vokatra miabo raha mbola tsy misy ny fandriam-pahalemana indrindra any amin'ny faritra avaratra sy avoany tamin'ny janoary 1800 no niditra an-tsehatra tao Mali mba hamongorana sy hanorena ny fanjakan'ny djihadista ao an-toerana amin'izao fotoana izao mbola misy ny ezaka tao amin'ny fampiarana ny fifanarahana sy ny fiantohana ny sy ny fiandriam-pahalemana any amin'ny faritra Israel. Tokony angataka fiaraha-miasa amin'ny MINUSMA na ny firenena mikambana miasa Mali Frantsa izay efa nametraka miaramila misatroka manga miisa arivo sy iray alina ampiarahana amin'ireo miaramila frantsay izay tafiditra ao amin'ny faritra manohitra ny asa fampiroroana. Amarana ny fampalam-bavao amin'ity ala ity entinanao indray ity zava-bavao iray ity tante hafakely izay tsy mipetraka amin'ny tany azo antona amin'ny azo tante Sela no analan'izany andora antsika ny sary fanehoana. Fandaharana arahanao rampitso eto amin'ny ABC toy ny manzatra ny tolagaga iarahanao amin'ny miary ireo mpanakanto malaza indray no ivahiny atao amin'ny fandaharana tamin'ity indray mitoraka ity rampitso alahady amin'ny 20 ratolakandro no anarantsika izany amin'ny 7 kosa ny gasy fomba hitondrany Edena Ilia ny tantarany premier ministra Renlay Arvony ny ABC ekonomia izay iarahana amin'ny mpanao gazety ara-toekarena sandatra Ramanarivo kosa izay mifantoka amin'ny tontolo ny fikirakirana ny informatika ao ihany koa no ahitantsika ny asa atao amin'ireny call center ireny. Mazava araka izany fa ho lafatra ary manan-karena amin'ny fandaharany fahitalavitra ABC rehefa faran'ny herinandro tahaka izao ary anasana antsika mpitiavana avokoa izany rehetra izany samy azo izay atandrify azy avokoa isika mianakavy tatratra ihany koa tompoko lasy tompoko va amin'ny fampalambavao amin'ity ala ity isaona ianao nanaraka izany hatramin'ny farany fotoanantsika manaraka amin'ny alatsinainy amin'ny ora mahazatra veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté.